Ehe, tsy mandrimandry ny tanànanay ehe. Ehe, tsy mandrimandry ny tanànanay ehe. Ehe, tsy mandrimandry ny tanànanay ehe. Ehe, tsy mandrimandry ny tanànanay e. Ehe, tsy mandrimandry ny tanànanay ehe. Inona indray ity hoentinao ity Régis? Ka hoy aho hoe tsy mampaninona ve raha mba mitsakitsaky kely? Ary dia ianao indrindra no tsinjoviko tamin'izany tompoko fa. Dia misaotra indrindra ny fitsimbinana manokana Andriamatoa. Fa inona aloha izy ity e? Ary sokafy lesy dia izy fa tsy. Aleo ary etsy e, etsy malalaka tsara. Ao ary. Ao ary. Manitra ery izy izany. Izy. Maka ary e. Eh! Eh ô! Azafady kely e! Fa inona koa ny ele rangahy ty e? Mba omeo kely aho fa tegna noana, tegna tia hihinana azafady e! Ty ve? Tsisy io? Mba omeo kely re! Omeo kely izy e! Azafady indrindra e! Aiza koa? Olona voasazy ve dia omena hanina? Zavatra be dia be io f'inona ary ity? Tsy haiko ny izy karaha Mandany. Eh, misaotra e. Dray! Fa mahazo adala angaha neny? Nareo mihitsy no adala. Tsy nareo akory zao hoe inona ty? Henako. Fa tsara le izy an. Mangina kely ianao azafady a. Tako izay koa tsy nanome an'io. Za anie efa niteny e. Ianao ihany no te hanome anazy eo. Oh sefo a! Hena angidriko no hoentintsika aty e! Hena angidro? Fa tsara kosa! Fa tsy zany madama? Manginy lahy le daty e! Ahoana no ilazan'i lahy fa hena angidro io? Ka zany no izy e! Mangina ty sao dia ho velom-baton eo. Mampiomehy zany re ty zalahy tegna marigny e. Aboahy za tsika nefa mitovy e. Tsisy mitovy aminah zany lty e. Afa samy nihinana voarara. Manonofy elah. Afaka fotoana fohy elah dia any fitsarana ary tonga dia any am-ponja. Mazava! Tsy olagna zany ry zalahy fa ny raha haiko antsika ze mitovy. Taiza tsara ty Régis? Tao amin'ny restaurant Madame Poule. Ndana raiso re. Misaotra Régis e. Oay, misaotra betsaka Sofy. Salama e. Salama e. Fidio izay tianao e. Ka za anie chef Ny tsy ma- fanjakana no mandoa vola fa alaivo, inona ary ity? Zany a. Efa hita? Efa hitako daholo. Ay. Ça va Dene? Step iray. Naiky ito. Dia ito. Dia ity. Dia ampiana an'ity. Ity aza adino. Dia ito ny farany. Voaray daholo ve izany? Mety mbola ho elaela ve? Ay, vetivety ka. Eny ary. Misaotra. Misaotra. Mazotoa. Oay, Régis a. Hitanao ve iny? Hitanao? Jereko sa ahoana? Andraso eo, aleo jereko. Azafady madama, tsy azo idirana aho. Avy ao amin'ny commissariat madame, saika mba hijery kely ny zava-. Afaka miantso ny sefonareo aho ka, ao mihitsy izy. Ok izao ka, misaotra betsaka. Ndao aloha handeha tsika Régis e. Fa misy inona? Ndao aloha handeha fa any an-dalana miresaka. Ka ty ary mbola tsy lasa Haingana sady ianao. mbola misy commande mbola tsy tonga anie. Andao. Ka inona izany izao no eritreretinao atao ka? Tsy maintsy zavaina hoa io restaurant io. Mila fahazoan-dalana anie izany e! Dia mangataka tsika ko. Dia inona no antony? Mahita foana e! Fa za hoa mino a! Fa tena manafin-javatra amintsika mihitsy iny ramatoa iny. Ohatra hoe gidro ve? Ohatra. Avereno kely hoe inona no tena tianao lazaina? Misy hevitra miafinafina izay hoa ao e, dia misy olona maromaro ireny ao. Dia ilay madama tompon'ilay restaurant iny mihitsy a, nanatitra sakafo an-dry zareo tao. Sao dia mba sakafo manokana kosa e? Raha izay aloha no tao dia mba te hanandrana koa aho e! Nareo vehivavy tony manko mahita zavatra ho lazaina foana an! Eny e! Izay anie no itiavako anareo e! Zavatra tsy misy antony ve sa. Tsy niteny an'izay kosa aloha fa omeko autorisation ianao e! Mba mameho ahy fotsiny ny antsipiriany amin'ilay sakafo manokana. Izay! Fa misy zavatra mbola tsy noteneniko anao marina sefo a! Nolazain'i Madame Pinga fa hoe tao anatiny tao hono ny lehibeantsika. Maninona? Eny oa, dia izay anie no nampatonga anà tsy nikely hiditra tao e! Ka ahoana? Omenao an'ilay autorisation ihany aho ve sa. Mandalo matetika eto nga Kiliako mihitsy izy. Inona daholo ny amidinareo? Legioma rehetra. Salama e! Inona daholo ireto hena amidin-dramose ireto? Ah, tsy mivarotra ankoatra ireo ianao? Hono hoa ramose, ianao ve manao livraison amin'ilay restaurant ery ambany ery? Iza ve no? Fa tena tsy mivarotra ankoatra ireo ianao? Io ihany aho kisoa dia nony fa inona ary ity fanontaniana miverimberina ity? Misaotra betsaka. Misaotra. Tiarovo fa ho avy andro raika izay e Ialao ty tany toy ho maty tsy Ary ianao izany kay forme be rehefa hita avy aty akaiky a. Mandalo matetika aty nga ianao ramose? Ohatray isan'andro isan'andro akia ry manja tiako a. Fantatrao tsara izany ilay restaurant etsy ambany etsy e? Mba tsara ve ny sakafo ao? Fa hono, hoentinao any nga za? Sa aleo ianao no entiko any amin'ny manaraka e? Hono hoa ramose, ianao ve tsy nahatsikaritra zavatra ohatra hoe mpanatitra entana na ohatr'izany tao amin'ny restaurant io? Tsy fantatro izany madama fa aleo handeha. Misaotra betsaka ary e! Régis a. Salama daholo, avy ao amin'ny commissariat izay. Savao tsara ny ambany rehetra rehetra Régis a. Azafady kely ramose a. Azafady kely ramose a. Omena lakile an'ity azafady. Ana madama. Eh madame. Aty Régis e. Oui. Ka inona moa izany eritreretinareo fa ho hitanareo ato ka? Entana manana taratasy mazava tsara madama. Ka tokony mba mampiomana anie nareo e! Sa izao mihitsy ny fomba fiasanareo? Madama, raha tsy manan-javatra fiainana aminay ianao a, dia omeo anay ny lakile. Izay mihitsy. Inona ve izany tenin'ny sefonay izany e? Omeo anay ny lakile. Ajanony ireo dia mialà teo nareo. Zao daholo ny ato e. Zao. Zao. Misaotra betsaka amin'ny fiaraha-miasa madama. Tsy te hijery ny bande de livraison koa nga? Aa, ok izao ka. Misaotra betsaka. Mba fantatrareo ny fa manelingelina anay amin'ny tsy antony nareo? Tonga eto nareo tsisy filazana, fa avy dia misavasava ny entanay fotsiny. Tsy maintsy ho teneniko amin'ny sefonareo nareo ka! Sa tsy fantatrareo fa client-ko ato ne izy e? Miala tsiny indrindra re tompoko a. Moramora ery ity miala tsiny. Mba masiaka koa ty madame ty chef. Tohizo ny asanareo. Moramora ery ty miala tsiny tsy tsy mpanao livraison koa. Misaotra indrindra fiaraha-miasa madama. Tsy te hijery ny bon de livraison koa nga? Aa, ok izao, misaotra betsaka. Katavy a! Andao aloha hiverina. Andao! Ekara Régis a! Tonga dia savao tsara daholo izao rehetra rehetra ao. Avoay daholo izay entana hitanao ao. Ohatran'ny korontana entana fotsiny ny ato sefo a. Savao tsara aloha e. Lehilahy be mihitsy ny hamoaka an'izany ao a. Savao tsara e. Avoay daholo. Aloha avoaka aloha avoaka aloha. Ao. Avoay ireny e. Iny. Ah. Savao tsara e. Ah. Savao. Tsy misy zavatra hafahafa ity sefo a. Avoay hoe? Tiako. Iny. Madame. Tsy ho anazy ho hitany e. Efa nihevitra angambany ho'a lesy izy hoe ho afa-maina amin'izao fotsiny. Soa ihany hoe fa nisava. Hay ndry mbola nisisika nisava ihany angaha? Tsy azo atao ange izany raha tsy azahoana alalana e! Tsy ilaina koa nge lesy ny mandika lalàna indraindray ahafantarana ny tena marina e! Eny ary ko! Sao dia tokony maka aina amin'izay ndry ry madama mahay ny zavatra rehetra? Hum, ty mbola tsy vitako. Ny olana koa anie lesy dia izao e! Tsy fahampian'ny fampahafantarana sy fanentanana ny olona ny voka-dratsin'ny zavatra ataony. Ahoana moa k'iny ahafantarana an'izany hoe tsy azo atao kay mihaza gidro e! Tsy azo atao mamono sokatra! Ampahafantaro azy! Fa na dia izany ary anie misy manao fanahiniana fotsiny e! Tsy manao fanahiniana lesy izy e! Ohatrantsika sy ndry ihany ange izy e! Izy ve izy mila vola, izy mila hena. Fa tsy mahazo vola betsaka akory. Ee, zay aloha dia marina. Tsy maintsy ny mpanelanelana ihany ange no mahazo ny vola betsaka amin'ireny e. Ohatran'le iza le namandreo ambony eo iny? Iza izany? Madame Ping. Hay, Madame Ping? Ianao aloha lesy te fitana.